Ankafaliana indray ary no hihaonana aminao ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity amin'ity alin'ny faha 22n'ny volana jona 2020 ity. Raha mikasika an'izay toetry ny andro izay ary dia hibahan-toerana kokoa aloha ato anatin'ny 3 andro ho avy ny alizay malefaka afa-tsy amin'iny amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny izay somary mikorontana ny atmosfera izany hoe ho betsaka hanorana kokoa izany ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ho an'ny 3 andro ho avy fa ny ankoatran'izay kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Vokatr'izay dia tsy hisy fiovana firy izany aloha ny maripana na maripana ambony io na maripana ambany ho an'ny 3 andro ho avy, izany hoe somary mafafana kokoa ka hatramin'ny lakamisy fa ny zoma indray no hidina izay maripana izay. Raha mikasika an'izay toetry ny andro izay ary ho an'ny rahampitso maraina dia tadidika fa ahitana orana ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana mahazo ny taolany iny. Toraka izany ihany koa manodidididina ny Maroantsetra sy Antalaha ny Befandriana Avaratra iny dia anorana malefaka ihany koa ho an'ny maraina. Ahitana andian-javona vao maraina moa aty andrefana izany hoe ny faritra Melaky sy Menabe ary ny ilany andrefan'ny Bongolava sy Vakinankaratra ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola mitoetra hatrany ny orana ho an'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary amin'iny tapany avaratra Analanjirofo sy manodidina ny Antalaha iny. Somary andrahoana hatrany aloha i Melaka sy Menabe ary hifandimby andrahoana sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana indray dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 13 aty amin'ny afovoantany ny ambany indrindra ary 20 ka hatramin'ny 23 kosa ny ambony indrindra, 17 ka hatramin'ny 25 moa ny morontsiraka atsinanana ary 19 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny fizotran'izay toetry ny andro izay ho an'ny alarobia kosa dia Ny faritra Analanjirofo hatrany no ahitana an'izay rotsak'orana malefaka izay mahazo an'iny atsinanan'i Sofia iny sy manodidina ny Antalaha iny. Mbola hanorana hatrany i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ka hatraty amin'iny Taolagnaro iny. Andrahona kosa amin'iny Melaky sy Menabe iny sy iny any andrefan'ny faritra Vakinakaratra sy Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra iny. Dia ny maripana moa izany ho an'izay alarobia izay manodidididina ny 12 ka hatramin'ny 15 miakatra kely, ny ambany indrindra 20 ka hatramin'ny 23 ny ambony indrindra, 19 ka hatramin'ny 25 aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 21 ka hatramin'ny 32 kosa aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny alakamisy kosa dia efa manomboka somary mahazo vahana kely ny alakamisy hariva ny aly izay, izany hoe ahitana rotsak'orana avokoa ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra manomboka hatraty amin'iny Antalaha, Analanjirofo atsinanana, Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana, amin'iny Taolagnaro iny mahazo an'i Alaotra sy Mangoro dia ahitana orana ihany koa. Aty amin'ny ilany andrefana dia mbola andrahona hatrany Melaky sy Menabe izay somary mety arahan'orana moa aty amin'iny Miandrivazo iny ho an'ny alina fa mbola ho maina kosa ny faritra sisa. Ny maripana moa ho an'izay alakamisy izay ary dia manodidina 11 ka hatramin'ny 14 aloha ny ambany indrindra aty ampovoan-tany raha toa ka 20 ka hatramin'ny 23 hatrany ny ambony indrindra, 18 ka hatramin'ny 25 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 20 ka hatramin'ny 32 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Dia izay indray ary ny masaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.